Salama daholy a manonona ny fahasoavan'ny tompo Jesosy amintsika rehetra. Manonona ny fiadanan'ny tompo amintsika rehetra manaraka ny pejy. Tononona amintsika rehetra ny plénitude ny famonjena araka ny filazoantsara sy amin'ny anaran'ny Jesosy Kristy. Zay teny pahasoavana zay fampidirana izay teny pahasoavana izay fa fantatsika rehetra fa ny pejy de pejy kristianina. Tsy pejy kristianina religieuse fa pejy kristianina izay mirefléter, manome miroir, manome fitaratra ny fiangonana voalohany, église primitive. Raha miresaka an'izay église primitive izay sika amin'ny définition famaritana chrétienté dia manondro an'ilay hoe kristianina voalohany tany Antioka. Amen. Kristianina voalohany tany Antioka. Za zany raha miresaka amintsika eto antsoratra, sary, vidéo mivantana tahaka izao dia io fana esprit miroir, fitaratra, manondro, mampitodika any amin'io famaritana ny hoe église primitive io fiangonana voalohany à la base no fizarana. Amen. Mazava zay ny lohahevitra zay ho resantsika androany. Lohahevitra zay ho resantsika androany de ny hoe ny malagasy efa nalala be, efa tany aloha ela be tany no nahalala an'Andriamanitra. Zany mantsy isan'ny hirahirany mandala ny fombandrazana, hirahirany zao tontolo zao, hirahirany malagasy tsy te hibebaka, tsy te handray an'Andriamanitra, tsy te iaina fiainam-piainana filazoantsara hidirana any amin'ny fiainana mandrakizay selon la Bible. De atao litan'iny hoe ny malagasy ange efa ela be tany aloha tany no nalala an'izany Andriamanitra izany, fa tsy ny fivavahana kristianina baiboly vao noentin'ny mpanjanaka sy ny mpanjana-tsaina sy zay sasy tena ampiarahana amin'izany no ampianatra ny malagasy indray ny amin'ny resaka Andriamanitra. De mikasika an'izay no zavatra ho resantsika eto hoe ny malagasy tokoa ve efa nalana an'Andriamanitra tsy to tany aloha ela be tany, ho resantsika izay. Mitohy amin'izay de ny resaka fanompontsampy maninona ny batisa no angalarin'ny devoly sy ny mpandala ny fombandrazana hoe batisa fidiovana eny amin'ny ladoany sy à gauche à droite reny. Ho resantsika daholo zany resaka sorona fanatitra ny fiderana sy ny zavatra ohatrohatr'zany zany, sady mamaly fanontanian'olona anankiray ihany koa isika izay nanao réaction tao amin'ny pejy. Ary ao anatin'ny zavatra hovalitsika ihany koa ny hoe fomba gasy no namboamboarina navadika ho fiainam-panompona kristianina. Zavatra diso be mihitsy zany ho resantsika daholo zany. De hoe nareo samy kristianina raha tsy mifankatia, mifankahala, mitsitokotoko sy ny sisa rehetrarehetra. Misy teboka vitsivitsy ho resantsika eto intéressant sady mamaly fanontaniana isika. Avery koa ilay zavatra no resahako tany am-boalohany hoe zara mamaly fanontaniana anareo eto frère, sœur, tsy maninona tsoko am'izay daholo na pino na tsy pino, na até na anty na tsy fantatro zay hatramin'ny mpandrabiraby sy ny mpiteny ratsy anay eto tsy maninona.
atsoko am'izay daholy satria ny fampianaran' Jesosy Kristy de ny hoe raha izay manao soa anareo ihany no valinareo soa, de mitovy amin'ny croix rouge ny secours katolika sy ny mpanao politika ohatrohatr'izany ihany nareo mpizara varitsinjo satria omeny varitsinjo ataony soa satria ino no anao soa anazy hifidy azy amin'ny fifidianana par ricochet zany. Fa za tsy ohatran'izay zay no mahatonga na manonona fiatanana aminareo rehetrarehetra vao manomboka miteny averiko lay zavatra nyteneniko tany am-piandohana hoe ny fizarako hoe tompoko dia mireflete manome miroara, manome kisary, manondro métaphore ny endrika église primitive fiangonana voalohany tao Antioka amin'ny maha kristianina. Dikan'izay dia mitenako izay miteny eto dia tsy kristianina religieuse voahidy eo ambony système, misy pastora mibaiko, misy liturgia arahana sy araky ny filarandra sy ny zavatra rehetrarehetra ohatran'izany araky ny perikopa na ihany koa hoe misy bisopy any amin'ny fiangonana zandriny sy sisa rehetrarehetra, tsy amin'izay fa ny atonga de purement édification, purement restauration, purement fanitsina, purement dénonciation, midénonce ny zavatra tsy mety sy ny tsy araky ny sitrapon'Andriamanitra na marary ary ny sofinareo na leo ary nareo menona ary na tsisy jery ary ty pejy ity ampy anay rehefa voazaranay voalazanay ny édification, ny restauration ny fanitsiana rehetra izay takiny ny soratra masina, takiny ny fanamasina tokony ho ambara sy lasaina. Mireflete manondro mampiseho an'ilay église primitive kristianina, zay no par définition en esprit, en vérité selon la Bible. Raha miresaka kristianina na kristianina mizara ny sitrapon'Andriamanitra zany dia tokony ho mireflete an'ilay église primitive tao Antioka. Fa tsy kristianina mila sitraka amin'ampino, raha mbola mila sitraka amin'olona de tsy mpanompon'ny Kristy, fa tsy kristianina ao anaty corruption na ihany koa mpitondra fivavahana ao anaty système mialatsiny tsy tetena nanarana de hoe rehefa misy ny fikorotanana amin'ny firenena de mandray fitenenana ny fiombonam-ben'ny anjaranao manohy azy na tsy ny fiombonam-ben'ny na ihany koa hoe vondro ny fiangonana zandriny nandeha ny akadapa de nitondram-bavaka ny filoham-pirenena, fa sous parenthèse dans la corruption sy ny sisa be da be na ihany koa hoe anomana fiakaonandoha am-pirenena ty am'zanytsika. Fa veriko ndray ary tsindriko ny antom-pitenenana sy ny antom-pizarana, ny antom-panambarana dia mireflete an'ilay église primitive tompoko. Alléluia. Mamelona manonona ny fiadanana amintsika foana. I monsieur Mika Rajao Belson moa zany de mafana fo mihitsy izy isaky ny topika antsoratra na antsara sy vidéo. Ny fanontaniany de hoe aiza ny évangile apocryphe fantatro ny tiana tongavana amin'io hoe aiza ny évangile de Judas ny évangile de Marie Magdalene ny évangile de Thomas oia raccourci be ny amaliko azy satria valiko mitsotra be na voarain'ny olona na tsy voarain'ny olona le satria misy milaza an'le sefon'ny mpandala ny fomban-drazana iny koa mivoy an'izay satria zareo mantsy rehefa mivoy an'ireny zavatra reny de le zavatra anindriny tsy fibebahany no voizana anindriny hoetiny hoe miampioe kokoa zany fa diso ny filazantsara zay no mamaiky anazy zay satria lay ao am-pony sy lay ao an-tsainy toe-tsaina sy toe-pon'olona tsy te hibebaka zay le izy ry Mika Rajao Belson mialatsiny de ny filazantsara zany manomboka any amin'ny Genesis filazantsara nanomboka tany hatrany amin'ny apokalypsy zany hoe misy chapitre firy reo, misy toko sy andininy firy reo zany tsy ilainy reo fa mbola mitady ndray izy évangile de Judas évangile de je sais pas évangile de Thomas azy any apocryphe satria reny tsy fantatro sy mbola namaky an'izany possible tsy mampibebaka anazy azahoany aino tsy misy fitsanganan Jesosy Kristy tamin'ny maty
de izany zavatra izany no takiny aizany ihany naizany ihany na fa lay misy ny famonjena eo raha ohatra n'le milaza n'le sefony mpandalany fomban-drazana iny mamaky baiboly izy du début jusqu'à la fin fa tsy mahita an Jesosy Kristy mitsangana amin'ny maty izy na tsy vakiny tsotro zao satria izy tsy te bebaka izy tsy aleo raha miafina ny filazon-tsarany a miafina am'izao very de lay fitsanganan Jesosy Kristy tamin'ny maty zay pilier amin'ny famonjena mihitsy idirana any amin'ny fiainana amin'n'akizay mihitsy no rezo teny satria zay lay esprit ao anatin'ny ekipan'mika raha Belson sy ny tariny miaraka am'le milaza azo mpadala ny fomban-drazana izay hovalika eto amin'ity sujet ity hoe efa nalalan'Andriamanitra tsy toy ny malagasy tany aloha be tany hiditra ary isika hiditra amin'ny famalinana ny topika isika un par un efa voavaliny ny fanontanianao messieurs Mika raha Belson raccourci tsotra be ny namaliko azy mbola tsy te hibebaka nareo de fironinareo daholo ao anatin'ny théorie de complot ny évangile de je sais pas etc zay le izay de raha ina ny tompo rehefa te hibebaka nareo de miditra amin'ny Matthieu, Marc, Luc, John hatrany amin'ny Genesis hatraty amin'ny apocalypse mifidiana ody maso mba hiratany masonareo satria nareo le mieritreritra ny tenanareo efa manan-karena sy efa niary fananana be hoe efa manana an'Andriamanitra tsy toy ny malagasy tany aloha be tany mieritreritra ny tenanareo manan-karena sy efa niary fananana be na kanjo tsy fantatrareo fa ianareo lay jamba ory ferena satria mitapina amin'ny masonareo de mifidiana ozy ny filazon-tsara Jesosy Kristy ody maso mba hiraka ny masonareo fa leo nareo le mikikikiky an'le famato hoe mikikiky an'le inona ihany koa le hoe tsy haiko le izy be da be mampiasa mandravasarotra nefa hatramin'izao ny akasarotany eto Madagasikara tsisy rava mihitsy eto Madagasikara mihitsy an'izany hoe mandravasarotra tsy tery lalany fa nefa ny lalany fiainan'ny malagasy rehetra kely hatramin'lehibe indrindra teritery daholo ny lalany satria tsy mandray an Jesosy Kristy mandravasarotra nefa ny fiainany akasarotana foana zany hoe tsy mahatonga sainanareo zany par réflexion zany fa tsy selon la Bible fa idirako lay resaka selon la Bible ary tondrako fanazavana am'izay le hoe efa nalala an'Andriamanitra moa ny malagasy tany aloha be tany le mahalala mihitsy ny tsy fantatry ny olona satria tsy mamaky baiboly izy baiboly eo misy an'izany texto zany hoe misy passage hoe ary Adama dia nahalala ny Eva le fahalalana ane le mahalala nge tsy par connaissance le mahalala nge tsy resaka hoe zavatra aki hoe nde mianatra de hoe mahalala ohatra hoe b au carré égale delta égale b au carré moins 4c mahay zany daholo nge fa rehefa tena apetraka ny problème apetraka ny zavatra izay hitadiavana résolution mathématiquement na tsy fantatro any koa formule physique lay tena namorona n'lay formule na tena mahalala ary afaka midécortiquer an'lay problème mamoaka schéma am'le mitsangana sy le mitsivalana iny horizontal sy vertical de misy kisary mivoaka mihitsy équation fa tsy hoe mianatra ianao any amin'ny seconde première terminale de mena formule ianao de mianatra de trotsy enjery de maka papier millimétré de mivoaka ny équation de mahalala avy ianao raha nahalala ianao de efa vita namorona avion raha nahalala ianao de efa niakatra andrany an-danitra ohatran'ndre Elon Musk raha nahalala ianao de efa navita Tesla raha nahalala ianao dia efa nahatsangana pyramide sinon mijanona eo am'le mikiky azo sy le milalao famato kitikity vao mainty lany sy mandravasarotra zavatra ohatrany satria tsy mahalala ianao zavatra tantaraina sy lovatsofina no teneninao zay le izy zay ary zay mahatonga ny bio an'ny peditsika hoe zay hitanay zay fantatray no zarainay nefa ny fizaranay tsy raisinareo fahalalana karaha milaza zany ny olona mametraka an'lay petrakevitra eto hoe ny malagasy efa tany aloha be tany nalalan'Andriamanitra olona tantaraina lovatsofina daholo tamin'ny alalan'ny angano tamin'ny alalan'ny sikajiny dadabe no miteny an'izany tamin'ny alalan'ny lala sonoro tamin'ny alalan'ny farimamy zay reo génération misy am'izao reo na le milaza azo ho chef-be mpandalany fomban-drazana iny ary manao étude izy mamaky boky izy de riche en connaissance izy de milaza fa mahalala an'Andriamanitra teo am'izay izy mitanisa toko sy andriny ny baiboly de le ten'Andriamanitra tsy hitany tsy fatana satria lay esprit efa manandevo ny sainy ary voahidy ao anatin'izay izy
de orienteny am'izay ny toky sy andininy zay mety aminy ao amin'ny baiboly selon la Bible hitatarany an'ilay teolojia ao anatin'ny fanandratany sy fitehirizany fanompo-tsampy indrindra hoentiny manandratra an'ilay hoe efa tany aloha be tany malagasy ho nahalala an'Andriamanitra tsotoa fa rehefa tena petraka any question nahalala an'Andriamanitra tsotoa tokoa ny malagasy tsy nahalala tompoko tsy nahalala fa ny Andriamanitra fantatry ny malagasy de misy fanamiteny eto amin'ny alalan'ity vatandrindriny ity misy fanamiteny amin'ity alalan'ity vato ity de vato soramenaka misy fanamiteny amin'ny alalan'ity tainombo ity tsy azo avadika misy fanamiteny amin'ny alalan'ity angano ity zay lainga tataraina de ao anatin'izay ny misy tahotra de ao anatin'izay de hoe andao arindra ny fiarahamonina zany ny fahalalan'ny gasy zay nampitainy ny tolo lova tsofina de tao anatin'izay ny naniry ny tahotra niteraka firindram-piarahamonina nambolena ny antsoina hoe tsiny sy ny tody mazava fa ho décortiquer kely satria ilay olona milaza azy hoe mahalala mihitsy tsy mahalalaka rehefa tena diniako nareo milaza azy mpandala fomban-drazana sy mpamangy ladoany sy ny sisa rehetrarehetra reo mpitaiza kalanoro sy fanahana kely be tratra sy biby ango sy ny fatareo tsy mahalala kory nge zareo rehefa tena diniany fa décortiquer aminao le izay efa nazavaiko tety any tompoko ny fipetraka izy io de zao selon la Bible araka ny soratra masina baiboly Andriamanitra ninitsy ny jery ny andro ny tsy fahalalana fa am'izao fotoana izao koa sisa de mandidiny olona rehetra hibebaka après zay te hibebaka mibebaka zay tsy te hibebaka anazy zany rehefa tsy te hibebaka amin'Andriamanitra tsotonareo any anay mizara fotsiny rehefa tsy te ino ny filazon-tsara ianareo rehefa mamaky baiboly nareo ka rehefa tsy tianareo ny amaky an'ireo Jesosy nitsangana tamin'ny maty ohatran'le CFB any mpandalany fomban-drazana iny anazy zany safidiny zany on s'en fout tsy misy idiranay zany fa ny anay juste mizara ny famarina ny filazon-tsara mizara ny fitsangana Jesosy Kristy tamin'ny maty amponay rehefa voalazanay zay tokony nambaranay zay fotsiny nareo nge rehefa tsy indray tsisy rarahina zany ny anay mission anay no ataonay mirakitra soanay any an-danitra zany no miandry anay zany atreo zay fotsiny zay ataonareo na tsy na ino nareo na tsy ino ho azavaiko anareo le izy ny fipetraka izy io tompoko lahy sy tompoko vavy de zao fonombola tsy nitseo ny filazon-tsara nalala an'Andriamanitra iza mo ny olombelona tsy malagasy reny nge nalala an'ilay hoe Andriamanitra dairo le resaka hoe Andriamanitra nge par définition le izy milaza toetra manondro an'liona hoe lazaina fa nahary izao nahary izay nahary Andriamanitra andehananahary fa tsy ny gasy reny nge nafantatra an'izany ny Egyptianina nanany Andriamanitra n'izy ny greka nanany Andriamanitra n'izy ny romanina nanany Andriamanitra n'izy ny sirianina nanany Andriamanitra n'izy ny babylonianina nanany Andriamanitra n'izy ia même i Abrahama tany Mesopotamia nanana ny Andriamanitra n'izy de hoe tany aloha be tany zany efa nahalala an'Andriamanitra ve ny malagasy ary eo mihitsy ny tena hotsondromoko lay izy fa i Abrahama tao anatin'ilay fahalalany an'Andriamanitra sampy zay notompoiny mitoviky sary am'le hoe gasy nahalala an'Andriamanitra nanompo sampy ihany koa zay hidraindray ny tanora am'izao sy hirahira ny mpanolo hitania am'izao hoe nahalana an'Andriamanitra ay sampy lay izy fa tao anatin'iny fanompo-tsampy tany Mesopotamia mihitsy no ny samborin'Andriamanitra i Abrahama satria fantatr'Andriamanitra hoe Andriamanitra tsy izy lay notompony Abrahama zany hoe nahalala an'Andriamanitra ihany koa zany ny malagasy fa Andriamanitra tsy izy no notompony ny malagasy zay le mahatonga an'le hoe vato hosorana menaka Andriamanitra tsy izy hoe nahitana soa de vato hosorana menaka ridicule mialatsiny amin'ny teny an'izany tainombo mivadika misy fanahy miteny ao anatin'izany satria Andriamanitra tsy izy no fantatra za tsy miteny hoe ratsy zany fa nisy fahendrena iny efa nanavaiko injato ambe rivo teto hoe inspiration divine fa tao anatin'izay tsy fahalalana izay anefa tao anatin'izay tsy fahalalana izay nanakipy ny maso ny Andriamanitra tsy to Andriamanitra ninitsy ny jery ny andro ny tsy fahalalana satria fantatr'Andriamanitra tsy to Andriamanitra i Abrahama Jacob Israel zay niantso any Abrahama Andriamanitra ny nofo rehetra fa tsy mijanona am'izay fotsiny azadino zay passage zay ny baiboly no miteny an'izay fa tsy za Andriamanitra ny nofo rehetra fantatr'Andriamanitra hoe tsy mahalala ry Abrahama mpanompo sampy tsy mahalala ny malagasy mpanompo sampy nanakipy ny maso ny Andriamanitra fa kosa nampitoerin'Andriamanitra teo ambonin'izany rehetrarehetra izany ny inspiration divine na ny fahendren'Andriamanitra tsy misy fahendrena ao ny devoly
zay ataovy ao a-tsainao zany tsy misy fahendrena ao amy devoly tsy misy vérité ao amy devoly raha milaza izy de nilaingy zay ihany ny anazy zany raha monsieur témoigner izy de mitémoigner laingy tsy misy famarinana ao amy devoly tsy misy vérité ao amy démonie fa noho tsy fahalalan'ny malagasy noho tsy fahalalan'ny mpanompo sampy rehetra y compris abrahama lay image azavaiko eto de nanakipy ny mason'Andriamanitra fa kosa na izany ary ny fitiavana manarona fahotany ao amy baiboly no mitena zany lay fitiavana manarona fahotana de nampidin'Andriamanitra teo amboniny zany rehetrarehetra zany lay tsy fahalalan'ny malagasy hoe io misy vatandrindrina andao hosorana menaka io misy vatakazo a 5 ans andao a ho vénérena ho adorena de nanakipy ny mason'Andriamanitra de nampidiny ny fahendrena teo amboniny zany rehetrarehetra izany satria ninitsy ny jery ny andro ny fahalalana izy satria mbola tsy tonga ny contexte fempotoana ny filazantsara tompoko aza vao an'le maître anareo mpanompo sampy izy zany aza vao azy zany fa miteniteny foana izy ao amin'ny émission antsiny radio any ary be da be no lasa kobabiny amin'ny filozofia an'izao tontolo zao satria ny azy a dia nytoroteniny a dia fahendrena mahataona kabary no entin'ny toroteny kabary no entin'ny mizara ny sitrapon'Andriamanitra baiboly no miteny hoe fa ny teniko sy ny toroteny koa dia tsy fahendrena mahataona kabary tonoko alo zany ny tena travaieny de miaraka mikikiky sy ny famato sy ny famosy ny tsy fantatro tsony fa fanehoany ny heritsy ny fanahy zay le izy zay hatreo nahalanan'Andriamanitra ve malagasy tsy ny malagasy rery tompoko ny nahalanan'Andriamanitra fa na ny Egyptiana raha nahalanan'izany hoe Andriamanitra izany d'ailleurs ao alay Andriamanitra définition manondro an'izay eritreretin'ny olona fa hoe tsy to fa teo amin'ny contexte hoe tonga Jesosy Kristy voadevo ale hoe Andriamanitra ary iza lay Andriamanitra zay na tonga ny filazantsara ny teny hoe ianareo de samy mandeha amin'Andriamanitra reo avy fa ny filazantsara kosa de ny devo ale mihitsy hoe iza marina ilay tsy to mbola tsy nisy Abrahama de fa izy no izy Alpha sy Omega mpamonjy Adonai Elohim El Shaddai sy ny sisa rehetra zay lazantsika azy Andriamanitry ny nofo rehetra fa tsy Andriamanitry Isaka Jakoba Israela fotsiny ary nanomboka teo amin'ny Jesosy Kristy donc zany le hoe nahalanan'Andriamanitra ve ny malagasy de le Andriamanitra fantatry ny malagasy de ohatran'ny Andriamanitra fantatry Abrahama fony izy mpanompo sampy tany Mesopotamia Andriamanitra fantatry ny Egyptianina izay talohan'ny filazantsara Andriamanitra fantatry ny Greka ny Zeus ny tonnerre sy ny tsy fantatro sisa rehetra fony mbola tsy tonga Jesosy Kristy de ohatran'izay ihany koa ny Andriamanitra fantatry ny malagasy ary pirarany any malagasy satria ny any malagasy moa zany de zavatra rehetrarehetra de eritreretiny fa divinité misy divinité daholo hatramin'ny fatin'andriny de tonga Andriamanitra ny malagasy hatramin'ny razana de tonga Andriamanitra ny malagasy mitovitovy tsy misy valaka ihany koa am'le momification an'ny fatina Ramsès I Ramsès II sy ny pharaona sy ny sisa rehetra tany Egypte de momifiana ihany koa malaga ny Andriamanitra ny malagasy lazaina fa hoe mbola tsy tonga ny filazantsara de efa nahalalan'Andriamanitra malagasy de ny taranaka am'izao moa zany tonga de mandray fotsiny de io ny Andriamanitra malagasy de lasa am'izay mamonjy ladoany de masina ianao ry kotomaditra za tsy ao anatin'izany tsy manamasina ny kotomaditra mihitsy masina ianao ry andria tsy tery lalana masina ianao ry andria misahary masina ianao ry tsy fantatro tronotsaiko zany tomonina am'izay daholo zany satria izay no ampidirinao anatin'ny lohany zay le teneniko fotsiny le hoe mandray fotsiny sisa mahalala tsy mahalala akory fa resaka lova-tsofiny de inona sesika ao anatin'ny lohany de inona atao fomba zay mihitsy le izy hoe fomban-drazana de ino no ampianarina ny malagasy zay le izy zay donc zany ny Andriamanitra fantatry ny malagasy araka le hoe fantany alobe tany Andriamanitra malagasy de efa nahalanan'Andriamanitra tsy lay Andriamanitra tsy toha Andriamanitra ny nofo rehetra fa Andriamanitra iza Andriamanitra manao hoana tahaka an'ilay Andriamanitra no tompon'ny Abrahama tany amin'ny Mesopotamia talohan'ny contexte hoe niseho tamin'ny Abrahama tamin'ny tranon'ilay fionana Andriamanitra tsy to nameny promesse Yahweh Elohim Andriamanitra ny nofo rehetra zay zany le Andriamanitra fantatry ny malagasy de monsieur manifesté am'izay io Andriamanitra io amin'ny tainombo mivadika monsieur manifesté am'izay io amin'ny sikajin'ny dadabe monsieur manifesté am'izay io Andriamanitra malagasy alazain'ny olona fa fantatry malagasy tany aloha be tany monsieur manifesté amin'ny alalan'inona monsieur manifesté amin'ny alalan'ny vato hosorana menaka monsieur manifesté amin'izay tsy fantatro zay nareo mahalala betsaka noho ny fahafantarako zay le izy zay
mazava iny zany voavalina hoe mbola tsy lalan'andriamanitra ny malagasy na lalan'andriamanitra ny malagasy tany aloha be tany na lalan'andriamanitra ny malagasy fa tsy lay andriamanitry ny nofo rehetra ary la preuve tsy andriamanitry ny nofo rehetra de malagasy anenigny manana zany andriamanitry andriamsary andriamanitra vatosorana menaka zany andriamanitra tainombo mivadika tsy misy mangalo zany malagasy any manana any zany fa ny andriamanitry ny nofo rehetra de jereo fa la bible c'est répandu partout ary raha mitoy kely sika zay tsy sujet eto aloha fa ho resahako ihany hoe efa miditsitsika amy contexte zay efa voasoratra ihany kosa ianao la bible ho avy ny fandringanana ho avy ny hoe voadidina i Jerosalema ho alan'ny olona rehetra nareo noho ny anarako misy ny resaka hoe fiamorana any aparany any miangamangatsika ny fony maro miditra am'izany contexte izany isika ary voalaza daholo eo amy baiboly zany profa marina ny baiboly ary mahamarina ny baiboly ny hoe andriamanitry ny nofo rehetra de c'est répandu partout eraky ny planète fa tsotra ny andriamanitry ny malagasy hoe tsy mivoaka ny frontière Madagasikara any aty Frantsaka misy an'izany manompo an'izany hoe misy ladoan'ny andriamanitra andriamsary zany tsisy an'izany aty ala Frantsa aty Europe any Amerika tsy misy an'izany mijanona amy territoire raha masina valapariako de mijanonao ihany ny andriamanitry ny malagasy donc santsy andriamanitry ny nofo rehetra fa andriamanitry ny malagasy sy ireo malagasy manaiky sesefananjany zay le izy zay veriko tsara ho afa za mahitsy be amy teny ary tonga de kasy afahanareo mandray ny fanazavana be da be ny tsy mahazaka an'izany be da be ny miteritra any am'izany be da be ny mifanitona misy epilepsy am'izany fa tsy problème zany tsy miteny ratsy olona tsy manambany an'izaniza fa mahitsy kosa amin'ny filazako direct au but tsy mila tapakazo lololovina sotrany rehefa milaza fa ny atonga de teny mahitsy zay mazava iny zany fa nalanan'andriamanitra ny malagasy fa lay andriamanitra izay tsy andriamanitry ny nofo rehetra fa lay andriamanitra tainomby avadika sy lay andriamanitra ohatrohatr'izany zany fantatry ny malagasy mazava iny de raina ny tompo question faharoa ozy lay olona zay nanao réaction hoe de ahoana ho ny batisa zany izay efa ny pratiquen'ny malagasy tao amin'ny fomban-drazana malagasy fidiovana sy ny sisa rehetrarehetra ny sorona zavatra ohatrohatran'izany zavatra tokony ho fatatsika de zao miditra lesona théologique kely isika zay efa par expérience efa nazavaiko foana teto ity ny zavatra rehetrarehetra dia endrika religiose daholo religion daholo na io foty resantsika io ary mondial misy messi io ary religion purement religion efa ny sainy olona ny tsy misokatra am'izany satria le zavatra nyteneniko tany amboalohany message napitaiko tamin'ny rajobel monsieur rajobel azafady nasiko monsieur le izy hoe tsy manana odi-maso ny olona fa mbola mitapy maso izy mividiana odi-maso ahiratany masonareo ozy ny soratra masina fa ianareo la mieritreritra ny tenanareo hoe efa manan-karena sy ny ary fananana be fa nanana andriamanitra fony tany aloha be tany mbola tsy tonga ny baiboly ora nefa ka ianareo lay ory ferena mitanjaka mpanompo sampy sy jamba ny zavatra rehetra de religion daholo tompoko io foty jerevy misy messi io misy mpanjaka io fifa misy andriamanitra io fifa misy andriamanitra ny baolina kitra io ny hira fiderana fantatrareo tsara mihitsy efa nyteneniko zato zany hoe ny hira ny supporteur sy ny hymne national hira fiderana ireny efa nilazaiko teto ihany koa amin'ny resaka foty hoe ny rakotra de ny vola vidy toerana zay alohan'ny olona ndana manao tapeo amin'ny réseau amin'ny chat gpt ohatrinona ny vola miditra amin'ny fiangonana fifa isaky ny misy match anankiray ohatran'izao ary ny fanahy very ao ny fiderana ao anatin'io ny sorona zay atao ao anatin'io tamin'ny kianja farany tany Katara teo de olona firy ny maty tamin'ny fananganana an'ilay kianja reny olona mifanisika tao amin'ny barea reny tsy fatako maty saniza le nisy faty olona be misy sorona ao misy fanan'olona be da be taraiky ao jereo fa tamin'ny be barea le tafakatra quart de finale contre ny Tunisie ça je sais pas ça titiko tsony fanan'olona firy ny tonga ny dera teny andalana ny dera ny barea ny dera ny foty ny dera n'le fanan'omby voadoro vo nivoaka ny désert ny zanak'Israël de nanao omby volamena izy misy kody daholo reo zavatra hitanareo siainanareo ety atany reo tompoko lasy tompoko vava fa raha vo tsy manana odi-maso ianao de tsy fantatrao zany hoe religion daholo reo zavatra hitanao sy miresaka aminao sy miteny eo amin'ny fiainanao reo
de rehefa associanao sy manompo anao de miaratsy am'izay ny fiainanao lasa miozozona mianjera eo amin'ny fiainanao sa io malagasy moa efa atao anatin'ilay culte ancestral foana lay pratika fanahafa koatra ny voalazany soratra masina baiboly ary ny vénéré am'izay foana izy de lasa rituel fiainana andavanandro hoe io misy religion foot de mirona makany malagasy io misy religion spectacle de mirona makany malagasy io misy religion somaory de mirona makany malagasy io misy religion festival fampandizana fitombena mirona makany malagasy de midera mandirakitra mirahira fivavahanao de manao soronao de siny sisa rehetrarehetra vokany manjaka am'izay ny alajaza manjaka am'izay ny zavatra rehetra tsaraky ny sitraponandro lasa instaurese mahazo toerana lasa banal satria acceptenao lay religion tsisy lay fivavahandiso donc zany raha miteny lay olona zay nanao remarque atao amin'ny réaction tamina pub anankiray tao aloha direct de ozy hoe batisa midio tsy mahataitra anazy zany aloko lavitra ara manao dosy maraina atondro riva fa tsy misy resaka ara-panahy to zay manao dosy any amina toerana misy rano mandeha anankiray kanefa fanahy ny anina sy anina anao tsonany zay tsy araka ny soratra masina izay de mamelatra sy mamelatra sy misitona hatrany n'lay heriny fahavetavetana azo toerana sy azo faky eo amin'ny firenena ary mamboly sy mame fakatrany n'lay endrim-panompotsyampy zay lazay ny malagasy hoe efa nalanan'andriamanitra ny malagasy tany aloha be tany de miorina foana zany le izy de plus en plus mahazo vahana foana zay fanaratsay de lasa banal sy malaraka am'izay lay toetra rehetra izy zay tsy araka ny sitrapon'andriamanitra zao iaina ny malagasy zao zay nanarana atsika eto fona fa ny malagasy moa tsy de hibebaka any akamarony sorana ny tompo zay rehetra efa mibebaka sy nikosika ny masony a nandray ody maso mba hiratany masony fa reo izay minitsy te alala moa de anazy zany zara fotsiny zay a zay tompoko mizara fotsiny voninahitr'andriamanitra ray tsy tosy sy anao la bibla araky ny fitarihan'ny fanamasina sy ny autorité divine na misorana anay de miteny arak'izay zay donc zany raha mitenareo hoe batisy rakotra efa nataony fomba fivavahana tany aloha daholo zany a mbola tsy nisy a baiboly a de efa nisy zany rehetrarehetra zany efa niainan'izany malagasy tamy culte fanimpondrazana zay tsy dirako afanareo zany zay mbola manao an'izany sy ny hoe sorona masina sy ny tsy fantatro tsaiky tsony hoe nrakotra makatsiaro sy notroatran'izany tsy taitra am'izany a tsy taitra am'izany a satria ny antony tsy mahataitra ana rehefa nanipitehany mosesy de nanipitehana ihany koa ny magicien ny farao ary samy biby lava daholy fa lay tehany mosesy kosa dia ny refletehany lay inona mena rana varahana hazo fijaliana Jesosy Kristy fa lay tehany majika ny farao magicianina ny farao de mireprésente an'ilay andriamanitry ny gasy fantatry ny gasy efa taloha be tany mbola tsy nisy ny baiboly mireflete an'ilay andriamanitra notompony Abrahama tany andafiny rika fony izy mbola tany Mesopotamia lay mireflete an'ilay andriamanitry ny grika sy ny babyloniana sy ny persiana sy ny syriana tsy haiko tsony fa na rehetra zay tsy araka ny sitrapon'andriamanitra fa na efatra nanandevony Israel ny liomana ny bera ny léoparda sy ny le trakinisy be iny sy ny sisa rehetra donc zany raha zany antaniny hoe ny batise ny rakotra oiaoy ny dimy sorona nge zany efa nisy tao malagasy makatso makaroa hoe ny fomban-drazana zay na fa baiboly plagia daholo zany tsy vitany hoe plagia fa mamoa an'ilay esprit nanjerana ny satana inona lay esprit nanjerana ny démonie nanjerana ny satana te hitovy amin'andriamanitra izy lay te hoderay natao an-danitra tao de vokatry zay fisainany sy ny fieritreretan'izay ao baiboly de nazery izy ary ny fianjerany ny sazany sady de tao amin'ny sahany idena ny toerana nomena azy zany koa mbola tsisy ny comprendre koa zany message daholo zany emeko anao zany de rehefa nazery izy de izy am'izay le manapaka eny amin'ny Efesiana toko fahenina royaume de ce monde eny amin'ny univers reo milaza azo mahita anjely reo noentin' l'andriamanitra tsy totany amin'ny fiaina tsy hita hony fa tsy fatany akory ka fa izy ka ao anatin'ilay royaume de ce monde l'obscurité any amin'ny univers izy
zany mahatonga andreolono masaka miakatrany foana nge milaza hoe niakatrany foana hoe ao anatin'ny espacena firy minitra izy tafakatrany amin'ny espace le olona mankany amin'ny espace reny mamonjy an'ilay univers izy fa itsika tsy mitolona aminofa mandra fa ny mpanjaka an'izao fahimazina zao ny fanaratsy eny amin'ny rivotra univers zany hoe mo fantatry le milaza azy mpanompo mpandalany fomban-drazana milaza azy hoe na ny gasy efa nalanan'andriamanitra tany alohabe tany tsy fatan'izany reo manao projection astrale zay tsy volonté divine rehetra ao amin'ny univers io daholo ao izy ny maka ressource connaissance amin'ny tontolo céleste de ny démonie no minorirana azy am'izay connaissance an'izay de io am'izay le hoe nda nataovy copine batise nda nataovy copine rakitra nda nataovy copine irafiderana de zany le religion be da be hitanareo nda nataovy copine sorona mba tsy andraisan'olona an'ilay sorona nomen'andriamanitra tokana famonjena Jesosy Kristy teo amin'ny hazo fijaliana de manao sorona gisagana manao omby mazavaloha tsy fantatro inona avy ny sasany efa fiara mihitsy izy mitantara eo amin'ny aina aman-jery za efa nanolana omby 7 ariva efa nafatony satria zay le esprit evolen'ny démonie ao anatin'ny lohany tsy afahany mandray an'ilay sorona tokana nanolorany Jesosy n'andriamanitra tsy tonga Jesosy Kristy teo amin'ny hazo fijaliana ny teny daholo na zavatra zaraiko anao zany ary tsy vita miteny fa midécortiquer an'le esprit voavoly ao anatin'ny sainy zay tsy manday amin'ny filazantsara tsy mino am Jesosy Kristy mifikitra n'ilay lalana izay efa fahafatesana fikitomanina sy fikitomanivy zay efa mivelatra ho azy sy ny taranana mon'izay mandray an'izany irosy antsika tompoko lasy tompoko vavy voninahitr'andriamanitra ray tsotosy fanazavana ny soratra masina réflexion biblique fa tsy fanerenana izan'izy satria be da be koa miteny eto nga zay tereny lahy vavaka am'la nga eto misy miany manery anareo rehefa tsy vavaka anareo tsisy manery anareo zany eto azafady tompoko zay mizara fotsiny zay tompoko fa rehefa tsy andray anareo de anareo zany zay mizara fotsiny de ozy nareo mitatatata io sotra nefa nyteneniko teto zany hoe mitatatata izahay tsy fanahosany atao anatinay fa na mahery lehibe noho ny atao anatinay izao tontolo zao zany mahatonga anay ohatry zao tsy andraisanay voly ty afaka avadika pejy hoan'ny misy koa miteny hoe mitady laza ty alaza oia hoe afaka avadiko pejy mampandio fotombenana sy afaka avadiko pejy mikikiky sy manao famosy ohatrany nge ty raha ty alaza fa tsy ilaiko zany afaka miala daholo nareo tsy mitady laza aminareo raha mila sitraka aman'olona de tsy mpanompony Kristy tsisy ilako an'izany tsy mitady laza sy voninahitra tena ialako zany fa na kosa de lazaiko ny zavatra tokony lazaina selon la Bible de raha mbola maketo am'ty pejiko ty zany ianao de zany foana ny zavatra hoeninao eto de eto lavandro iainana fa na marary ny sofinao na tsy fantatro na iteraka ivoaka faroratra anao misy mivoaka faroratra sura misy mivoaka faroratra mihitsy any manao epilepsie tsipatsipaka de voly fatany fa kely sisa ny androny de mitsipatsipaka izy fa tsy masaka ananay tsy ilazy zany de tantaraony anareo de zay koa mitantarany anay de aza sorena ry maître ry raby io rehefa tonga any ampejanareo zay tahaka anareo miditra ty ampejanay satria misy manao réflexion am'izany matsy hoe mitonga ty mihitsy hoe pastora manenjika anay makasy anenjiky iza ny enenjika anareo zay tsisy zavatra enje mitanjo anay de ny any an-danitra zay no enje anay fa au contraire nareo rehefa miseo télé sy manokatra hainao manjery de mibaiboly foana no critiquer nareo mibaiboly foana nanaovanareo sasy teny ka anareo kosa rehefa miteny de mamaly zay araky ny teninareo valio ny adala araky ny adalana de mamaly izay de raina ny tompo toy indray isika fomba gasy no namboarinareo ho fiainam-pivavahana kristiana zany raisonnement zany de tena hoe mampimebe satria tsy haiko hoe tsy de mahay tsy mahay histoire loatra hoe ovina no nisy zany firenena malagasy zany raha ny fiainana kristianina izay tao am-pon'andriamanitra totoa tao an-danitra no nidina tamin'ny alalan'ny lalàna sy ny mpaminany testamenta taloha ary teraka tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy accompli ary teraka ny église primitive atao Antioka sotatro inona nidiran'ny fomba malagasy am'izany olona nefa le mpandala ny fomban-drazana rehetrarehetra zany hoe contradictoire ny zavatra lazaina zareo rehefa miteny de ozy hoe depuis nidiran'io fivavahana kristiana sy baiboly io izy
de inona zavatra lazainy io no tena nanimba ny fomba malagasy io no tena nametaveta ny fomba malagasy izy io no tena nanotafady ny maha malagasy ny malagasy ary tonga fanjanahantsaina noentiny mpanjanaka zany hoe izy any zany no miteny fa zavatra tsy compatible mihitsy ary tsy tao anatin'ny fomba malagasy mihitsy io fa fanontana fady ny fomba malagasy zany hoe tsy misy ifandraisana de le olona miteny eto nefa hoe fomba gasy any ozy izy a io fomba kristianina ampifamadianareo zany hoe izy araka izany contradictoire ny zavatra lazainy ao anatin'ny saina ary ohatr' zany daholo ny ireo milaza azy ho mpandala ny fomba lazany malagasy reo zavatra mifanipaka ny ao anatin'ny lohany fa ny olona esprit manandevo azy sy lay fanahny démonie zay mahazo toerana ao aminy de miteniteny fahatany fotsy izy miteniteny fony izy de rehefa misy argument moa zany ahafahany manindry na théorie de complot hoe vakio ny brokinianina vakio ny aizany apocryphanianina aizany évangile de ianina satria rena tsy misy possible hoe tsy misy ny tantarany fitsanganana amin'ny maty a tsy misy ny hoe jesosy kristy nanolotra ny ainy de metimety aminy zany ahafahany mahita hirika kely zany iapoeny sy ampidirana n'lay fpetsy ny safana hoe fomba-ndrazana ny tena izy de reny ny ataona hirahira reny ny ataony argument ataony ngezabe eo masony eo sy ezahany koa etiny antotona ny sainao zany sy anandemena ny sainao zay tratrany am'izay fa isika zay fanateraka indray tsy azony am'zany satria ny fanan'andriamanitra tsy tony manisy ary fenotao atsika sy miaro atsika de raina ny tompo donc zany mivaliny zay le hoe fomba gasy any ono hoe no navadiky ny kristianina zavatra tsy mitombony zany ridicule be zany question bête zay ny valiny zay question bête any tiako teny am'le question bête de question any biby ty apocalypse 13-17 zay mahavaly an'izay eto misy point intéressant zay no tenen'ilay namana hoe nareo samy kristianina reo izy tsy mifankaty mifakahala makatsy makaroa le hoe mifankaty tsy mifakahala tsy fantatro hoe ahoana moa zany no andraisany an'izay satria reo etiko am'izay argument an'izay de hoe zako ary mahita hoe misy an'le mpanao fandarana inona moa hoe famoy efa maty sy ny tsy fantatro iny a rehefa miditra any am'rantiny angenao fa tena misy milaza zana-drano a misy milaza mpanompokalanora misy tena combat de coq be eo ry zareo samy zareo araka iny tena fampitoraka tainompo be eo mifanao taimboraka de zay moa no argument ilazanao fa hoe tsy mifankazo ny kristianina tsy alina izy tompoko raha ho azavaiko aminazy hoe zarazaraina ny fanomezam-pahasoavana misy loha misy tanana misy tongotra misy maso misy sofina misy ny asan'ny tongotra tsy asan'ny tanana nandray io masonao io mijery any fa ndray io tananao io makazavatra any tsy any am'le jeren'ny masonao akory de mifankala ve zany satria c'est pas dans le même sens il était pas dans le même objectif fixé ka par réflexe le tanana ohatra hoe mitazona bara de ny maso mijery telefône ohatrao de mifankala ve zany de ohatra an'izay mihitsy koa hoe zarazaraina ny fanomezam-pahasoavana ka raha misy olona miresaka sabata raha misy olona miresaka fahasoavana raha misy olona de mafana ny adevitra ao anaty zany de zany ve no mifankala raha miresaka mifankala zany eo de ndana jerevo ny araby sy ny israel zany mifankala zany fanjera-bomba amitsika miresaka zao ny otanina sy ny rosianina ny ukrainianina ndana zany jerevana ary aza maniry an'izany ianao zany ny atao hoe mifankala misy rivalité andriamanitra ny devoly mankala an'andriamanitra any eny tsy maikitry inonareo satria lay esprit efa ao anatinareo araky lay fanompona fikirinareo de misy an'ilay toetra mankala ankolaka na mivantana mampiteny sy miteny foana pary argument rehefa miteninareo sy pary rehefa manazavazavatra ianareo de iny ny lasa métamorphosé sarotratra manday an'izany zavatra zaraiko zany ka mahatonga anareo manasongadin-kevitra amin'ny hevitra asongadinareo ary rehefa mavesatra ao am-ponareo zay zavatra zay tonga fardeau be eo anareo de avadika areo am'izay le izy amin'ny partie zay contre anareo partie zay contre anareo de tsy inona zany fa ny fivavahana io le midégager responsabilité jamais responsable jamais être responsable fiadiny devoly io fiadiny démonie io tereo am'izay malagasy
malagasy any par rapport amin'ny problème misy eto Madagasikara sady manazava zavatra resatsika zany de hoe io zany fantrany io io ny fampitehany io feno alatra voamaso atao amin'ity Madagasikara aty ny lotapaka ny cadavre hita tsy misy tanana intsony de membre tsy misy voamaso tsy misy foa trafika dorgane mandeha daholo ny insécurité zay lazantsika azy zany de zay malagasy any taninareo rehetra de baiboly ny mahatonga an'io ny anina ny mahatonga an'io fa tsy misy responsable mihitsy tsy misy jamais malagasy responsable ny sinoa ny kanana re oui tout à fait d'accord mety misy parti ao anatiny zany fa tsy misy gasy responsable mihitsy le mpitondra tondro ao de tsy misy responsable any amin'io ny mpitondra efaniongana de tsy misy responsable mihitsy ny malagasy zany lay argument resan'lay olona eto jamais être responsable Andriamanitra tsy toa nefa rehefa namorona an-tsany de izy karavo ny zanak'olombelona rehefa nanota ny démonie tomboko am'izay aloha tena ndray responsabilité izy nazera ny démonie de nisy tany nametrahany azy sahany dena zay fasazany sahady de mbola nazera ihany miresaka lanitra voalohany faharoa fahatelo fahaefatra hatrany amin'ny zay andraisana ho azy isika atraty amin'ny apokalypsy Jesosy Kristy miteniny amin'ny hoe zao de nahita ny satana latsaka avy any an-danitra amin'ny fahatezerana lehibe am'izao vanim-potoana resatsika teo mbola eny amin'ny royaume univers izy fa naratseny amin'ny rivotra lay niteneniko teo hoe Elon Musk miakatany reo elita manao projection astrale sy mianao anatin'ny divinité tsy izy rehetrarehetra ao anatin'ny marabosy ny fombarazana rehetra miaina projecté ao anatin'izany daholo de misy fanahany kalanoro ao anatin'ny déguisement am'izay misy révélé hita misy manifesté fanahany kely betratra ny fanahany bibiango ny fanahany tokandi ny fanahany tsy fantatry tsony lasa zava-panahy zany fa bon zaraiko an'le izy toko tsotsotra fotsiny de zay ny zavatra misy donc zany raha miteninareo samy kristianina tsy mifankatia mifankala sy ny sisa rehetra lay teniko tany am-piandohany jerevo ny définition an'ny église primitive tao Antioka sy ny mpianatra tam'izany ny apôstôly fa ny tsy fakazahoana tamin'ny famorana ny tsy fakazahoana tamin'ny fomban-drazana enjana sy ambony be ny débat tam'izany any amin'ny asany apôstôly ny famalina tam'izany fa ny mpianatra tao anatin'ny unité foana hatrany amin'ny hoe tapadoa hatrany amin'ny fantsihana an-tsongolo kary Paoly dorana tany anaty mena kary Jaune tapadory Jakoba sy sisa rehetra fa tsy nisy tsy fakazahoana araky ny fankalahana rivalité araky ny fisainareo sy ny fieritreretanareo zany fa any amin'ny côté anareo any ary any tena misy an'izany hoe ny mpandalany milaza azo zanadrano tena makala ny mpanompoka lanora mpanompoka lamanora tsy tia maizana ny pikabary ny pikabary ohatry ny manao sasiteny foana am'lay mpamosy mpamato sy lay organisateur miaraka amin'ny ekipany an'lay débat télévisé sy ny tsy fantatro rehetrarehetra nareo sanareo araka ny mifakahalo de nareo tellement tena mafy be lay pression sy lay effervescence mandroatra be aminareo de avadika aro aty amin'ny kristianina le izy raha vao miresaka kristianina zany ao karaha zany resanao de lay église primitive za tsy miresa aza resana amiko zany resaka hoe dénomination sy religion zany politika be daholo ny ambadika zany ary efa mipitsiriko sy nazavaiko teto foana zany efa ny dénonceko teto zany ny kristianina resahako anao de mi-expérience miaraka amin'Andriamanitra intimité profonde ary ianao ka niara nandeha tamin'Andriamanitra tany izy de tsy hita tany izy zany ny zavatra resahako aminao fa zaza resahana kianjany baria antsapidy rana oia liturgie péricoupe zany za tsy mitena ratsy zany misy niveau mila an'izany fa ny zavatra resahako anao de église primitive lay niteneniko tany am-piandohany tany Antioka ny unité any mpianatra mba ho iray ihany izy reo mba ho iray ihany izy rehetra mba ho iray ihany ireo mpianatra tahaka anao iray tato amiko ozy Jesosy Kristy sy ny ray zay unité zay zao sy ny ray de iray ihany zany ny zavatra resahako aminao zanak'Andriamanitra dia Andriamanitra de misy zanak'Andriamanitra zany ny zavatra resahako anao zany vatana izany zany esprit zany zavatra tsy ndiko eto mazao azy fa ny resaka fomban-drazana sy ny vatosoramenaka tsy micomprendre an'izany mbola côté tanteraka hiditra ihany sika amin'ny fanazavana mialohan'ny amara-pananantsika azy feo mandehibe ny fotoana na tsara sananimba ny firenena ny fivavahana
vokatra mony a rava ny fakatiavana ny fihavanana depuis any idiran'ny fivavahana puba vony resahako ia 3-4 jours zay zany hoe le tsy mandray responsabilité a ny olona zany tsy miasa izy a ny olona zany hoe kamo izy a tsy manadio tatatra izy a ny olona zany a ny zavatra mafaly azy au lieu de hijery fizarana sy amaky baiboly izy a de rehefa mandray support numérique tahaka itony izy de inona zavatra jereny mijery andrikanangity izy a midefily izy a de mitady black salé izy a mitady olona mampandeha fitombenana izy a mitady atao mitony support numérique atony zany resako a mitady zavatra ho an'ny nofony izy zany dia igny esprit iny a no mampiaina anazy sy tonga fiarahamonina iainana de rehefa tsisy mandeha amin'ny lohany ntsony am'izay ny fiainany zany de ozy am'izay hoe ny baiboly ny responsable an'io a depuis nidiran'ny fivavahana teto a nidiran'ny filazantsara teto a hatram'izay nitsiny jesosy zay zany ny azy no solution zay zany ny argument zay ohatra nefa ny décortiqueko teo amin'ny baiboly izy androany aza mangalatra aza mamon'olona aza mijangajanga aza mijoro vavolombelona andainga tiavana manao tahaka ny tenanao fa zany question zany raha apetraka de antanina tsiraray ny olona misy mipratike an'izany alaletra misy miaina an'izany ve mba valio a efa nanotaniko tam'ilay pioba atao aloha tao zay fa rehefa tsy mandeha am'izay fiaina de i baiboly io any fivavahana fiavonana ny isaky nerakelatra zao tsy miresaka fiangonana dénominationnel tsy miresaka fiangonana religiozy aho a tsy miresaka etikety a tsy miresaka tunique a fa raha miresaka fiangonana amiko miresaka baiboly amiko de ny église primitive zany resahana amiko zany tsy miresaka tsy miasa saina am'izay resaka fadiko sosianako sosiamala zany zany aza resahana amiko zany anaovako any any am'izany fotsiny nareo fiovatare resaka métamorphose resaka fiainatsita zany resahana amiko zany de ao anaty cercle fermetsika amresaka an'izany de rehefa tsisy mandeha am'izay ny fiainanareo rehefa tsisy mandeha am'lohany am'izay ny tokantranonareo rehefa misarabadinareo rehefa mifamono mifampinana ny malagasy rehefa de membre ny corps ny cadavre hita sy ny sisa rehetra manjaka ny trafic de tout genre de ny baiboly ny responsable oanao nefa lay zavatra tako ny baiboly sitrapon'andriamanitra tokony andaminana ny fiarahamonina tsisy ataon'ny malagasy zany miteny an'izany zany mampafantatra anareo zany manao rappel am'izany zany o adala za mampatsiahy anareo an'izany zany misy rivotra zany mahazo anay eto zany donc zany voavaly ihany koa zany zay hoe hatra midiran'ny fivavahana teto efa nivaliko zay ary mbola namafisiko fa tsy misy idiran'ny fivavahana zany jereo ny code pénal ny code civil onge plagiany baiboly ny torah daholy andrindrana ny fiarahamonina fa est-ce que d'ailleurs marina foana koa ny baiboly tsy misy nofamarinina amin'ny asan'ny lalàna fa tiany olona mihitsy tsy tia andray an jesosy ka normal na eo raha ny lalàna ao amin'ny fitsarana na eo raha ny lalàna ao amin'ny gendarmerie na eo raha ny lalàna ao amin'ny lapa be avoloa na tsy avoloa na eo raha ny lalàna hatrany amin'ny fokotany hatrany amin'ny isa tokantrano isam-batan'olona any satra ho an'olona ny miaina an'izany rehefa tsy jesosy kristy fa hataterahan'ny lalàna raisiny ho tompo-pamonjy amin'ny fiainany ahafahany miaina an'izany sarotra amin'ny olona ao mandray an'izany le izy nge tantaraina ohatrao fa tsy maintsy mitantara koa zay fa ny tena marina ny tenin'andriamanitra nofo manohatra ny fanahy vao maheno an'izany nge ny olona tonga de manohatra mandrora tsipatsipaka mivoaka faroratra fa raha tianao a ho azo ny compréhension sy ny fahalalana lay hoe adama na lalany eva anao lay réflexion tiako apetraka aminao raha tianao fantatra ny alalany zany ny hoe intimité miaraka amin'andriamanitra sotro jesosy kristy zany mibebaha loatra tokaiky nyty micro ty mihitsy mibebaha raha miaiky ny fahotatsika isika de kamatoky sy mino marina fa jesosy kristy eo maty teo amin'ny azo fijaliana nitsangana tamy marina raha miaiky ny fahotatsika isika mino sy matoky marina de amafa ny elikotsika izy sy ny tsy fahamarinatsika rehetra fa ny olona tsy mivonona no am'izany tsy anaiky tsy te hibebaka d'ailleurs de plus en plus zaraina ny filazantsara tsy ilainy
tsy ilainy manokatra rezao Facebook izy de au lieu de iany ten'andriamanitra au lieu de ianimeny fanany amin'ny zava-panahy de zavatra tsisy ilana azy daholo de rehefa tsy mandeha am'izay mifiarahamonina rehefa tsy mandeha mifiainany a rehefa bevoka-tsy manambady a na tsy fantatro mialatsiny am'izay bevoka-tsy manambady a rehefa manjaka ny trafic de tout genre de accusation am'izay hoe mibaiboly ny responsable any am'zany fa na demony iny mampiteny anareo an'izany tonga de tsoroko kasy any teny an'izany fa na demony zany de raha mbola zay ny fikirinareo de makany amin'ny fampitehana foana isika fa nazavaiko tamin'ny direct voatsiela izay il y a 2-3 jours zay zany valy le hoe hatramin'ny dirany baiboly de rava ny fihavanana rava ny fifankatiavana sisa rehetra tsy ny baiboly ny nandrava sy ny fihavanana sy ny fifankatiavana au contraire raha Jesosy Kristy ny fahatanterahany lalàna Andriamanitra dia fitiavana Andriamanitra qui veut dire Jesosy Kristy tsy nisy nahita an'Andriamanitra tsy to fa ny zanaka lahy tokana zay teo atratran'Andriamanitra tsy to no maneho azy zay mandray an Jesosy Kristy zany de maray an'Andriamanitra zay maray an'Andriamanitra de maray fitiavana maray fihavanana maray fiainana maray fiadanana rehefa tsy maray ianao de io ny fiainatsika io ny fiainan'ny malagasy io de tehirizo ihany tsy oran'izany zay ao mizara fotsiny masoto tompoko mbola tsy bebaka de tehirizo foana tehirizo iaino de rehefa misy nitoroteny tahaka izao a de rabirabio a aratsio a iteneny ratsy a tsy maninona mihitsy zany tompoko zay manana karapasy afaka miankesy an'izany taovy zay opatianareo atao fa zay kosa tsy azonareo sakanana eo ambony liberté d'expression sy ny fanan'Andriamanitra tsy tomby aso atao anatinay izara ny fahamarinana selon la Bible sy araka ny soratra masina tompoka asia Jesosy Kristy fitsanganana maty tsy misalasala mihitsy zay mizara an'izany ary araka ny ositra na nosorana anay zay tsy mila corruption tompoko sady resy am'le fiangonana corrompu rehetrarehetra milaza azo bisop sy milaza azo pasteur évangéliste tsy nyrehetra ny teneniko am'izany fa zay eo anatin'izay corruption zay sy ireo milalao antsapiderana sy ny maminany eny amin'ny bariala inga sy ny fitaka sy ny rehetrarehetra je vous adresse la parole tsy misy corruption pejy tenareo rehefa te iaina corruption rehefa te iaina fahotana rehefa te iaina ny fiainana io iainanareo io ary mbola tianareo s'empire toy izy fa tsy maninona anareo zany zara fotsiny zay de raina ny tompo Andriamanitra ny anazava ny sainareo Andriamanitra ny amindra fo amintsika rehetra avy amarana koa azy farany tsy valiko ty question ty hoe fosotra voalohany a na mpahantra ny Afrika zany famatro am'izay zavatra rehetra efa voalaza zay any tsy maliko an'izay a fa question adaladala ty fa tsy manina any le olona valiko ampaindrena fa tsy valiko am'le hoe valio ny adala amin'ny adanany a inona ho ny tetiaranao mandala ny fomban-drazana mantsy le miresaka amiko eto mba tantara ho any tetiaranao izy izy a de am'izay tsika miresaka hoe nonga tsy malagasy efa nilazaiko tamin'ilay direct tany aloha tany hoe rehefa ao am Jesosy Kristy isika de tsy misy tsony jiosy grika andevo a tsy andevo a sino malagasy fa tsy malgasy zany mantsy mbola le ao anatin'ny toepon'ny olona daholo zany hoe su malagasy fa tsy malgasy hitanareo am'zany lay esprit vileny démonie ao anatisika izy tsy maintsy mitombo za kosa tsy maintsy miaino de ny an'olona ndray le hoe je suis malagasy zany hoe tia nampitombona tia nisongadina foana zany momba anazy po ifandraisantsika eny la zao ny tetiaranao ny antony atongavany am'izay mantsy satria question piège zay de hoe ianao nge olona teraka gasy ianao nge tia noentina any am'le définition hoe nidikan'le hoe razana mantsy de hoe ny raha zay na malagasy ianao hoe iny raha iny no raha ao amin'ny matoateny sy ny fototeny zony ino maharaha na hazana de hoe razana zay zany le any tia ny atongavana mantsy ny fantatro fa ny zanako zao tontolo zao de marantsaina kokoa no ny zanako mazava fa tsika tsy ho azony am'izany tsy ho azony am'izany tsika manana ny esprit a mamatatra fanahy samihafa sy ny fanahy ny fahazavan-tsaina de raina ny tompo tsy azony amy question piège zany tsika de zay la zao ny tetiaranao fa izy ny tena tsy mahafantatra ny tetiarana
zany le tetiarana resany de le par définition malagasy rahana izy azy am'le taranakirangita raha foa za tsy tantara eto hoe za de ao amin'ny fasanay amsaraka ny lasiny vavy misy partia zay nisy ny olobe tsy azo tondrona tsy azo itenenana manomboka am'zao ora ka hatram'zao ora tsy tomonoko eto lay commune satria saripady be mba tsy anaovako fanambanina za zany tsy hiditra am'izay mba tsy tenenako aloha hoe za miresaka aminareo zao hoe seki za koa zany tsy teny hoe inona nataonay tany maintrano port berger sy ny faritry sakalava marombitsy iny zany tsy resaka an'izay koa fa ny zavatra ho resako anao par rapport am'le tetiarana nandray fofinaina mahavelona jesosy kristy ary namola vola vovotany tena sy ny sofla fofinaina mahavelona roaka raha miresaka tetiarana amiko zany ianao de zay ary zay tetiarana zay koa tokony ho zay ianao fa rehefa tsy manaiky an'izay ianao de anao zany le misy miteny hoe rajako ny andohany olombelona izy ary miteny hoe rajako ny andohany anazy zany tsisy idirako ho an'izay miresaka indray hoe tararaky koto maditra araky le zavatra nyteniko hoe tsy ho teneniko teto hoe moi c'est qui hoe avaiza tsy misaraka ny lasiny vavy hoe tsy azo tondrona tsy hiditra am'izay fa raha manontany tetiarana amiko zany ianao de moi c'est dolilo fanosorana nisy création tao am'sahany idena de nandray vovotany andriamanitra tsy toa de nasiny fofinaina mahavelona de raina ny tompo izay zao tetiarana miteny sy tsy mitsahatra mizara ny fahasoavan'andriamanitra tsy toa aminao zay vonona nandray azy zay nanaovako signature sy amaranako an'ity directa ity ny tetiarana koatran'izany tsy maninona zay ofikirinareo any na rajako na le murien na makia na tsy fantatro ro zany hoe zay ny tetiaranao natainy mbo mivadika na zavatra fa anao zany tsy mandiso anao am'zany tsy manaratsy anao am'zany fa milaza aminao ny marina kosa ny tena tetiarana lay namoronana anay sy izay manaky an'izany tao amin'ny sahany tena zay ny tetiarana ty lolo fanosorana sy reo olona nino nateraky andray de manaiky an'izay famarinana zay tianao jesosy zay no famalikevitra famaliteny par rapport amin'ny réaction ny olona anankiray zay be da be ihany ko no loha hevitra vovaly ao anatin'izay am'ireo fotom-pinoana mifanohatra amin'ny filazontsara diso sy marina ny ara-drazana sy ny tsy ara-drazana fa araka ny tsy to andriamanitra sy tosy jesosy kristy betsaka ny zavatra voavaly tao anatin'izay anjaranao ny mamerina miaino partaziony direct raha sitrakao ho hitan'ny hafa anjaranao no mandray ny tandrify am'izany averiko indray za rehefa miteny de misy ton za rehefa miteny de mahitsy kasy za rehefa miteny de direct fa tsy misy corruption nena responsable amin'ny zavatra teneny daholo ny tsiraray ty anao jesosy miraha soatsika rehetra makasitraka nareo rehetra reo ny ainao hatramin'ny farany tonona amitsika rehetra ny fiadanana Stay Bravel Isaac Olysée sœur Ianta Faustine Corbel de raina ny tompo tononona amitsika rehetra ny ambadika rehetra any koa ny fiadanany tompo jesosy Ratsobel efa midefile any ambadika any sy ny namana rehetra zay nanaraka ny pejy tianao jesosy izy ty moa de zako atao copie collé copier koa de republier koa any amin'ny page Facebook any mbola tsy voafafatsy fa ny direct tahaka izao matetika dia après certains jours zany tsy fantatro izay 30 jours na mois eo de fafan'ny algorithme Facebook resaka stockage le zay tsy nisy tany aloha tany fatateorina lasa misy an'izay fa mety argument zareo zay resaka stockage zay fa resaka commercial le izy de mon avis zany tianao jesosy misotranao tompo voalaza izay zavatra izay misotranao voateny zay tokony voateny voninahitra avokoa ny zavatra rehetra dia ny raha maherinao no tombokasian'ny fanambarana rehetra ny azo fijaliana fitsangananao tamin'ny maty nandresenao ny fahotana ny endrim-pahotana nakanao ny lakle ny fiaina tsy hita de raina amin'ny anarana zao ny anaranao ray masina tsara indrindra de raina amin'ny anarana jesosy kristy zany tombokasian'ny fanambarana rehetrarehetra teto maranitra no ny zavatra roa lela ny teninao mampisaraka ny aina sy ny fanahy ny tsoka sy ny tonony tena na iza miteny raha tsapako mihitsy hoe miantefa am'izay adresy izay am'izay fiantifany zay mbola voninahitra any ho anao ray masina tsara indrindra mbola ny anaran'i jesosy kristy no idirako anao any am'izany tahio reto namana tsiraray reto ny zany izy na ny tsipino ara fantatro famamindra fo amin'izy ireo ianao de zay famindraponao zay aharitra indrindra
ho an'ny firenenay zay tena ao anatin'ny fampitehana sy ao anatin'ny fahasimbana tanteraka Jesosy Kristy. Mamindra fo Jesosy, mamindra fo amin'ny firenena io. Tsy izaho rery no manonona n'izany teny mpamindra fo vavaka izany fa fantatro fa misy raha lasa ranambavy ihany koa tena tsy mitsahatra mihitsy mandohalika ho an'io firenena io. Teny io zany fitarana anay zany mamindra fo aminay Jesosy. Zay no maranako azy tianao Jesosy mirary soa atsika rehetra sœur sy frère. Manaraka indray mijery loha hevitra hafa isika. Veloma tompoko.